amin'ny varoloana mahery 7 minitra izao a miditra ao anatin'ny tapany faharoa isika hanaraka avy hatrany ny zanam-pandarana e-sport. Tsara kokoa ny paoziny, matevina sy tsara kokoa ny foniny sy ny taratasiny. Dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. XXL manome tanjaka ho anao atao anatin'ny e-sport. XXL ase win tanjakao. Ny vaovaon'ny bola kitra momba ny fanombohan'ny poule des As ny THP Champions League miampy ireo vaovaon'ny atletisme dia ny marathon international de Tana, ihany koa ny taranja, rugby sy ny basketball izay no ibantoerana ao anatin'ny e-sport ho an'ity anio ity fanadiadiana izay mitanterahan'ny Andrilaina Andriamasy Stéphane Rakotomalala. Tontosan'ny farinandro teo avokoa ireo lalao voalohany ao anatin'ny lalao mandroso ho andingana farany iadina izay tompon-daka Madagasikara na ny poule des As THP Champions League. Lalao roa izay fanandrinan'ireo ekipa efatra tafita ao amin'izany. Ny sabotsy tolakandro dia nampetrahany ny Fosa Junior avy any Boeny tetsy amin'ny Kanja be Mamasina ny LGK Plus na Lamanga. Na dia ny LGK Plus aza no nanokatra nisa teo amin'ny minitra fahaefatra dia tsy namelandry Badio sy ny tariny raha tsy resin'izy ireo Rijoany sy ny ekipany. Efa tany ny fizaram-potoana faharoa nefa voatanteraka izany. Rehefa nahazo penalty no ny faminganan'ny Johnny azy tao anatin'ny faritra tsy azo ivalozan'ny LGK Plus i Jean-Yves. Badio no nandaka izany ka nahavery tanteraka ny Edi Bastia. Baolina faharoa ho an'ny ekipany iny ka natonga ny Fosa Junior ivoako mpandesy tamin'ny sarono ray. Vita hatramin'ny farany ity lalao ity nateo azy ny korontana kely tany fanampi-potoana izay voafeny Abdou ny tantana izany. Tany amin'ny kanja votovolona kosa ny Alady Tolakandro nandraisan'ny Knapsa Sport Itasy ny FC Vakinakaratra. Nezaka nanohitra ny tompon-daka ny Vakinakaratra fa nilofika tamin'isa 3 ray nanolona ny tompon-daka ny Madagasikara farany. Hatreto aloha izany dia mitarika vonjomaika ny Knapsa Sport izay arahany Fosa Junior ary amin'ny larina fahatelo sy fahaefatra kosa ny LGK Plus ny FC Vakinakaratra. Hiditra amin'ny andro faharoa ny lalao mandroso ny THP Champions League ny alahady ho avy izao ka hanafika ny Fosa Junior any amin'ny kianja be mananjary ny Knapsa Sport ary ampetrano ny LGK Plus any Antsirabe kosa ny FC Vakinakaratra. Amin'ny taranja fototra atletisme indray dia ho tanterahany sabotsy 20 sy alahady 20 oktobra avy izao ny andify 12 ho an'ny marathon international de Tana. Toy ny isan-taona dia iompana betsaka amin'ny fikajina ny tolo ihany ity hazakazaka iraisam-pirenena Antananarivo ity. Etika izay karakarain'ny Old Trade Center Antananarivo miaraka amin'ny Fédération Malagasy ny taranja atletisme. Iavaka kely anefa ity andify 12 ity satria sy ny karazana fananana vaovao antsoina hoe corporate ankoatra rehefa nisy hatrizay dia ny marathons ho an'ny ankizy rehefa 5 km, ny endurance 10 km ho an'romanina fahasembanana, ny foulée écolo 10 km ihany koa ary ny marathon izay rehefa 12 km mahery kely andidina Antananarivo. Ho an'ny taranja rugby indray dia nangotraky ny fandona ny kianja Malaka amin'ny alahady lasa teo tamin'ny fananana lehibe izay nikarakarainy fikamana mazava loha niaraka tamin'ny primature. Ny tena ndrasan'ny olona izay tonga marobe dia lalao asa-dalina roa ho an'ny elite 1. Ny fampitady hatrany ambolana ka hatramin'ny farany teto ny 3 FPS ny Tanora SP milalao. Na izany azy dia natomba hatrany ny ekipa amin'ny fahasalambahoaka. Efa nitarika teo am-pialan-tsasatra biby sy ny ekipany ary tsy namelan'izy ireo raha tsy nandresanisa 3 novaly 20 tany fiafarany lalao. Nezaka nohitra ny riasina sy ny tariny saingy resy izy ireo tamin'ity. Teo aloha kosa dia tamin'isa 3, 12 no 12 no nindrehany 15 family nanolona ny TFM Mankasina. 3 FB ifandona amin'ny TFM Mankasina izany no lalao famaranana amin'ity tournoi mazava loha ity fa saingy tsy mbola faritra treto ny daty anaovana izany. Anatin'ny fampandrosoana ny taranja basket dia miezaka manangana section any amin'ny Rofy district tsy mbola manana izany ny Ligue na Lamanga. Natsangana tamin'ny herinandro lasa iny ny section any Vakinadina.
ny maromarina koa dia najony comité ad hoc zay apetraka hitantana ny section sy karakara fidianana ho an'izay mpitantana. Ny fanentanana azy dia ny fanangananay ny atao hoe comité ad hoc zany. Le comité ad hoc reo dia ny force vive any toerana rehetra zany, ny mairie, ny lycée, CEC, ny arcana miaramila, ny club izay efa existant sy ny ana rehetra zany afana mampiroborobo le basket satria raha club fotsiny tsy afaka apurupuru basket fa tsy maintsy miaraka amin'ny hery ao an-tanàna zany zareo. Ao anatin'izay nefa reo hery ao an-tanàna reo nefa dia olona ampitiavana basket daholo. Entanina zany zareo ho tia basket. Le fanentanana zareo ho tia basket zany dia asiana événement ny toerana. L'événement voaloha zany aloha dia ny fitiavana basket dia ny resaka formation aloha. Formation en entraîneur, formation en joueur, formation en président, formation en coach. Fanentanana ny mponina sy ny tanora ankafintaranja basket any Manjakandriana dia ho tanterana any an-toerana farinandro avy izao. Ireo lalao roa ho an'ny fehidina izay ho tompon-daka ny Ligue Nalamanga Sokajy Zandra. Soranao ny olona miaraka aminay zay ny amin'iny ID Sport iny fa tao anatin'izay ihany koa no nahatongavany Francis Turbo teto amin'ny logité somary tary izy androany azavaiko mihitsy ny antony tena azavaiko ny antony fa tena mialatsiny miarahaba ny jery miarahaba ny namana rehetrarehetra mpiara-miasa dia miarahaba ny mpijery ihany keo ny antony nahatara tompoko ialako tsiny azona zay rehefa mety misy fahadisoana avy ety amiko ihany angamba fa teo amin'ny parking le hanaovanay fanomanana ny zavatra rehetrarehetra andro atoto amin'ny andro hatramin'ny hariva io amin'ny ora tokony alako efa ny teny anisy tomobile io an'le ololatsy ananazy fa amin'ny fito folo io andro diovdio hariva teo mba jereo kely fa za ivoaka amin'ny fito sasany farafatarany mivoaka tsy mijery zareo tsy nitadiaviny olona io mivoaka aveo amin'ny fito sasany mahery dimy io hariva io zao arivo zao zay izy voandeha hitady ary tsy hita mihitsy le ary tsy nandeha nitady akoa izy fa nanirakolona ndray le gardien teo amin'le toerana eo andray fanambojanahy hôtel lehibe anankiray fisakafoanana sady misy toerana fivavahana ihany keo tsokemiko amireo izy io fa hitanareo nkam'izany toerana zany anisany efa niakaniakatra amin'ny fotoana io ary amin'ny valo ora latsaka dimy zay zareo vao anapa-kevitra hitady an'le olona tsy manome tsiny an'le olona tompon'le fiara mihitsy satria fametrahana fiara io toerana io tompoko fa mialatsiny mialatsindra Francis fa dia mialatsindra Francis mialatsindra Francis tsy vahaolana itsono zany fa tadiavo le olona tompon'ny fiara io fa bloqué eo dia alana tsiny tompoko fa izao vao niala tany io teneko aminareo 4 minitra nialako avy eo andreo fanambojanary tongeto 1 minitra mandehanako avy any tongeto zao malalaka ny lalana tsisy embouteillage eo analakely eo misy somary mitoatoana kely fa naizanaty zany ara dia ialana tsiny amin'ny fahatarana zay noho izay antony rehetrarehetra efa tantaraiko malakilaky izy dia zay ny antony fa ny antony nahatonga nijanona tao satria tamin'ny 10 heures ariva tao ny vita ny fanamakomanana zay ataonay momba ny resaka atsika na ataonay moa zany fa dia nanomanomana an'izay mba légité azo sotomina teo azy zany tamin'ny fampisehoana zay natao volana vitsivitsy zay tany imito no etiko eto tsy le tanàna ny mito fa le toerana anankiray zay anisany tsara indrindra amin'ny fanaovana fampisehoana eto amin'ity Madagasikara ty sady tsara ny ngeda nefa amambany vohitra azy dia tena tsy eritreretina mihitsy hoe misy an'izany any mito ndao hoe mba ho arahantsika le izy eo ampianarana zay Francis no afaka anomezanao magnomagny aminay mikasika izay toerana izay aloha ny mito dia ao amin'ny districtny Fandriana le izy ao faritra Amoron'Mane efa misy fotoana nandefasako ho an'ny mito teto ary tamin'izay fotoana zay no miaraka nangalana ty sary ty zay fampisehoana miarahako tamin'ny tarika niainga zany hoe zara roa bitsy le izy zany Francis Turbo ny voalohany dia avy eo ny tarika niainga dia rehefa raikitra amin'izay ny fampisehoana amin'ny voalohany izy ohatrany miteretina hoe vitsivitsy le olona fa ray fanazavandro zareo mpikarakara lafo daholo ny karatra zay namidy naparitaka erany toerana manodidiny ary dia feno hipoka tamin'ny fotoana nialako tao satria tsy maintsy niala tao tamin'ny 2 ora tolakandro farafatarana manomboka amin'ny 10 fampisehoana io koa tsy nomboka tamin'ny 10 tamin'ny 12 vao nanomboka amin'ny 2 ora tolakandro tsy maintsy miala ao satria mbola andeha fampisehoana any amin'ny toerana anankiray hafa zay antsoina hoe Ilaka
centre dia miala tao am'roa tolokandro feno hipika tsisy anitsahana tsony tamin'le toerana fanaovana fampisehoana azoko lazana hoe tsy tena hoe Francis Turbo loatra angamba manentana an'le olona fa ihany koa nitarika miainga zay mbola tena ao anatin'ny tanjany tanteraka na dia somary misy olona kely aza nitarika zany fa dia tena loatra mijery an'izay ny olona tamin'ny fotoana io tsy fantatro na efa vonona mory zareo na mbola tsy vonona ahoana ay tsy aleo hoe miditra vaovao hafa aloha tsika aloha zany dia rehefajanona ny amin'iny faritry fianaran-tsoa iny isika hijery ny zanam-pandaharana manaraka dia ny hoy ianao. Corès, la qualité et marque européenne en fourniture de bureaux et scolaires. Manodidina ny fifamoivoizana an-dalam-by ary ny hoentina aminao anatin'ny hoianao ny fanalavana ny zotra an-dalam-by iray antsoina hoe FCE no nasaina nanontaniana olona tamin'ity tandroan'ity moa zany fantatry ny olona hoe izany hoe FCE izany andao arana ny valitenin'izy ireo. Ina fahafantaranao an'izany FCE zany? FCE aloha zany dia ao amin'ny zotra an-dalam-by lalamasina malagasy fianarantsoa testa mainga fianarantsoa mandeha makamy manakara mananjary any zay ny fahafantarako azy. Kalizy io zany lalam-by raha vao hoe fianarantsoa testa F sa F fianarantsoa testa le izy lalam-by miala avy fianarantsoa makany manakara. Tena ohatrany tsy fantatro mihitsy a. Tena ohatran'ny mbola soa zany vao henoko Lena fianarantsoa testa fianarantsoa makany manakara ngamba tsy haiko ohatr'izay fahafantarako anazy. Oso mbola ty zavatra sy ty mbola fahenoko zany. Mbola tsy henoko mihitsy zany ka. Mbola tsy haiko zany. Makany manakara sa fianarantsoa manakara fianarantsoa tsy haiko. Maka fianarantsoa zao manakara zao niko. Fitsamo isika manampanao baolina. Mety zay angamba fahalalako azy. Abréviation l'izy fa les prolongations l'izy tsy haiko. Ie ary izay dia hoe fianarantsoa kotesta no fanalavana n'iny FCE iny zany hoe ny lalamasina izay mampitohy ny tanànan'ny fianarantsoa amin'iny atsimo atsinanan'iny hatrany manakara mihitsy no ahitana an'izay. Dora naraka ny zanam-pandarana manaraka dia ny insolite. Tsara le stylo tsara ny paoziny ary misy karazany maro. Lexi, vao mandray ianao dia ty. Taoriny ny divay fotsy, ny divay mena, ny divay rosé na ila hoe mavokely dia miditra hantsehatra indray zao ny divay manga. Manomboka malaza ao Frantsy tato ato tao anatin'ny herinandro zao ao anatin'ny hafakely no afantarana bebe kokoa ny mikasika izay divay manga izay. Orinasa iray ao 7 any Frantsa no nahita ny hevitra anampiny ireo karazana divay efa misy divay manga izay aloha no mampiavaka voalohany ity vokatra azo lazaina fa vaovao amin'ny maro ity. Zato isanjato natoraly raha ity karazan-draha ity dia ny Vindigo Espagnol ireo namolavolà azy raha ny fanazavan'ny mpandrarà ireo fangaro mandrafitra ny hoditry ny voaloboka manompo mainty no nifantohana kokoa ka nahafahana namoaka ny loko manga tahaka izao. Hatramin'izao aloha dia ireo vehivavy no betsaka liana te hisotro ity divay manga ity. Tena tsara kokoa ny misotro azy raha tapenana ny maso. Ireo vehivavy hafa nanandrana kosa dia ny laza fa maivamaivana kokoa ary mamy ity divay ity ankoatra ny fofony izay tsara ihany koa. Manomboka mihabetsaka ireo mpanjifa sy mitady ity karazana divay vaovao ity raha ao Frantsa manokana. Iny divay manga anisan'ny karazana zany ilay hoe Vindigo karazana iray amin'ilay divay manga moa zany izy iny. Fa izy vita voaloboka ihany. Voaloboka ihany no nahitana azy ary akora ao anaty voaloboka ihany no mahatonga azy ho manga fa tsy hoe fanampina. Fa tsy hoe asina loko akory tsy hoe lokon-javatra. Satria misy olona misy fotoana indray mandeha zay mitondra mpianatra mantsy tany amin'ny toerana fanaovana divay anankiray tany fianarantsoa ary dia misy cuve eo amin'ny 3 mahery eo le ao anatin'ilay toerana fanaovana divay ary dia ny mpianatra zany nasaina nanandrana moa zany anandrama daholo cuve numéro 1 2 3 4
tonga ary am'le bandy le tena tompony le piasa ao mihitsy a de asaina manandra izy enao ve zao mahay ny cuve rehetrarehetra haiko izy izy asaina andramana fotsiny mangalaina izy any amin'ny cuve rehetrarehetra zay tianareo alaina any ataovy amin'ny vera anankiray alaina izy de tonga de andramana cuve numéro 32 ty tena marina tokoa fa 32 izy nefa enao tsy mahita mahasamihafa azy alaina indray anankiray cuve numéro firy ty zao ramse cuve numéro 12 ay ny daholy ny cuve mahaizany bany zany ary ny divay tompoko de anisany manana anarana hafahafa zay ny teny frantsay ny voaloboka ambolena de atao hoe raisin ary ny divay de atao hoe du vin rehefa avy amin'ny voaloboka izy io ny olona spécialiste amin'ny divay de atao hoe œnologue tsy fantatry hoe avaizany atao koa fa adala amin'ny vazaha zay misy anisan'ny mampiavaka ihany koa ny faritanin'ny fianarantsoa raha antsika teo tao anatin'ny FCE moa zany iny ny divay moa zany reharehantsika raha eto Madagasikara zany aprisihako ihany ny olona raha ohatra ka manakatao manam-potoana indrindra satria izy tsy lafo mandeha amin'ny lalam-by FCE io anisany tsara indrindra eto Madagasikara ny lalan-kandehanana lalakizorana amin'ny FCE io fianarantsoa test zay ny vokatra rehetrarehetra dia andalovanao daholo amin'io ahitanao hoe indrindra fa amin'ny fotoana voasary iny ay tena mahafinaritra mihitsy dia aporosena zany olona na manjoso makavela fianarantsoa makany Manakara na avy Manakara makany fianarantsoa ijanonao faritany fianarantsoa hatrany ary sika ho an'ny imito am'izay sika Francis Turbo sorana ny namana teknisiana nanao ny ainy tsy ho zavatra zany namoaka an'le izy tao raha tsika ary nlay resaka momba n'lay toerana fanaovana fampisehoana anankiray ao imito anisan'ireo tanàna manana toerana fanaovana fampisehoana tsara indrindra eto Madagasikara ny ao imito ao Amoronmania ao district ny Fandriana io kianja soa ambany avaratra ro agnaran'izy io ary de mba eritreretinareo moa fa ohatra zao ny filaharana eo ivelany ao atsasakadiny mialohany anomboan'ny fampisehoana nentina nankalazana fetin'ny Radio Maria atao ambositra izy io zany hoe atratia imito aty de maheno an'io radio io aby miditra ato amin'ity toerana anankiray ity aloha voalohany vao hanomboka ny fampisehoana enao de mietrehitra hoe tonga de miditra ao anatin'le toerana fanaovana fampisehoana io tsy atompoko grande salle avy hatrany no idiranao ohatra ndreny toerana fanaovana fampisehoana rehetrarehetra reny fa io grande salle io azo anaovana fety hafa ohatra ny tranopokon'olona ingezany fa tsy tranopokon'olona io fa tranon'olona tsotra ary azo anaovana fety ihany koa ato ho an'izay te hanao fety ato fa tsy ato ny tena tanjona fa mivoaka ny efitrano lehibe io ianao de tonga de eo ambonin'ny tribune officielle tazana hoe ry ambany ery am'izay ary ny podium na ny sehatra hilalaovana mbola voatsasakadiny alohan'ny fanombohana zao rehefa avy nanatrika ny lamesa lehibe nentina nankalazana an'ny fetin'io radio io moa zany de nasaina hoeto ny vahoaka rehetra tamin'ny faritra magnodidina tsy ny eo imito irery any fa hatrany ambany tsy nananany tany faritra maro lambo any ary ono tsy niakatra tonga eo atao agnatinatiny fa mahofaony mpivarotra ary de manomboka tonga tsy kelikely ny olona mirohotra misy mo fiteny any anazy toy izao ny sehatra ary rehefa tazanina vety ambany aty de efa miandry ny fanombohan'ny olona andaony nareo hoetiko miditra ato hoe ato ambanin'ny scène ohatra zao hitanareo zao mandalo loge maromaro reto ny fisoloan'ny artiste akanjo ary de mandeha anao atao ny tenatenany ato malalaka somatsara mihitsy miakatra ny tohatra ianao vao tafakatra ianao tonga de ambony sehatra efa reto mpitazantsika reto ny mpikarakara mandamindamy mafaraparany 10 minitra alohan'ny fanomboana fampisehoana io jereo tsara ny firohatry ny olona efa manombonomboka mihafeno ny toerana ary de amin'ny fotoana fohy hanomboany alohan'ny hanomboana fampisehoana feno toerana io ary toerana io tompoko toerana fanaovana savikomby zay ny dikan'ity eto aloha eto ty zareo am'izao ary izy zao manomboka tsika io raikitra ty ray alina na 10,000 no isan'ireo olona reo jery hoe zay
lasa nahazo zavatra hafa ndray le izy teo iny zao a le mpikarakary reny niditra teo melory reny a azokazonareo atsaina am'izany zany angamba hoe ohatrotry ny ahoana ny endriky ny toerana fanaovana fampisehoana any tsy latsa-danja mihiny ao ambositra ho an'izay efa nitsofoka atao amikanjany savika atao ambositra ary misy olona miteny fa betsaka ny manana toerana fanaovana fampisehoana ohatran'ireny a fa za mino fa anisany hoa anisany tsara indrindra eto Madagasikara am mahambany vohitra azy satria commune ambany vohitra io mito tsy manamorona ny RN7 izy fa amin'ny lalana makany Sandrada iny a dia alohany idirana ny tanàna Sandrada mivily miakavanana any no atao hoe mito sotra Francis mamarana fotoantsika ary jery ny météo. Tsy mbola mitsoka aloha ny ali izay araky ny efa natsidika taminao teo noho izany dia mbola hitazona izay hafanana izay hatrany isika amin'ny ankapobeny eto Madagasikara ifandimo raha ona sy masoandro sava ibalika ny masoandro any Diana ny any faritany Mahajangany moa dia izay mibalika hatrany izay ihany koa ny masoandro amin'ny ankapobeny fandimby ny raha ona sy masoandro any Boensi any Sofia mananika ny 4 degré 3 degré raha ny any Boeny moa zany ao faritany Mahajanga ao ny Analanjyrofo andraotra mangoro atsinanana dia ifandimbiasan'ny rahoana sy masoandro ihany koa ao anatin'ny hafanana tanteraka raha ny maripana izay hitantsika teo tahaka izay ihany koa ny eto ampovoantany anodidina ny 20 degré ny maripana anisany ambony indrindra raha eto ampovoantany ny Abonglava izany ary ananika ny 20 degré ihany koa ny Orombe ny thermomètre raha jerentsika amin'ny ankapobeny any faritra atsimo dia ibalika tanteraka ny masoandro tsy mbola isy aloha zany ny rotsakorana ovinavinaina raha ty tontolon'ny andron'ny talata ity izay mamaritra ny toetry ny androtsika ho an'ny talata aza zay sodoky isika hoy ry zareo avy ao météo ka hoe efa mafana ny andro mbola tsy lohataony tsika io mbola ao anatin'le vaninandro ririnitsika zany hoe mbola manahia matahora fa ho avy ny iverina ny atsika ka noho izany dia mampimakomana atsika rehetrarehetra aza dia sodoka nyity masoandro be ity fa mbola ho avy ny fotoana zay hisian'ny mangatsika indray mety fetreretako mety tsy angatsika ohatra le indray mandeha iny kosa angambaka rehefa mba azoazo kosa am'izay ny atsika aloha na izany zany aza mbola iverina aminareo eto ny tenako rahampitso ary dia mampanantena anareo raha zay ny programme raha tsy diso rahampitso mbola miverina eto ihany ary dia mampanantena fa dia hitondra zavatra hafa indray raha ny programme etetretiko eto dia mimakomana am'izay anareo mbo miadana ny ranomasina am'izay no alefa eto raha vitako ny fikarakarana ny sary mbo miadana dilentsika torapitso dia ary misaotra Francis ary misaotranao ihany koa izay niaraka taminay teto amin'ny logité azo misaraka amin'ny Jumina nefa ny fambola mitoy ny fandarana izika dia mifame fotoana ny talata izao veloma Francis veloma tompoko raso Telma, safidyko numéro 1 malagasy nanotra ho anao teo. Bijouterie Santia, mividy volamena, manolotra anao ny Logité. Paperline, le choix de votre succès. Helena,
spaghetti vita amin'ny totom-barim-bazaha natoraly nofantenana toy ireo hanipitolohan'ny mpanjaka. mankafy ny spaghetti Evena eto am-pizerena Logité.